Ampitiavana hatrany tompokolahy sy tompokovavy ny hitsidihana ny tokantranonao amin'izao hariva izao. Manasa anao araka izany hanaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Ny resaka sosialy avy hatrany dia hanombohantsika ny vaovao. Nafana ny teny amin'ny Petite Vitesse androany satria dia nanatanteraka fihetsiketsehana entina hanoherana ny fandaminana napetraky ny fiadiana ny tanàn'Antananarivo ireo mpivarotra amoron-dalana. Vola Rahavavy sy Tsira Kotoarison no mitondra antsika amin'izay fanadihadiana izay. Nampiseho ny tsy fankasitrahany ny fandaminana nataon'ny kaominina ny tokony hidiran'izy ireo ao anatin'ny tsenan'ny Petite Vitesse ny mpivarotra amoron-dalana eny amin'ny lalan'ny Petite Vitesse. Nitokona teo amin'ny arabe izy ireo ary tsy maintsy niditra an-tsehatra ny mpitandro ny filaminana. Nitsipaka tanteraka ny fandaminana ny mpivarotra ary nilaza fa hijanona amin'ny sisin-dalana izay efa mahazatra azy ireo. Inona raha no haninay ny fianarana amin'izao lazain-dry zareo fa hoe ahidina ahidina tsy mandoa frais écolage ny mpianatra nefa izay tsy maintsy mandoa. Ahoana iny tsy hanana inona izy tsy manome place anay tsy manome inona anay hangalatra izay izany sa hanao inona sa hanao makorelina ay. Eto ny fivelomanay eto ny fitadiavanay izay tsy miala izany izay na iza na iza analanay izay tsy miala eto izany eto ny fitadiavanay. Ao anatin'ny tsena zany takona be le ao anatiny ao sady mibanky ao. Aleonay aty ivelany zany aty zay mba afaka mba mahita ny sakafo hohaninay isan'andro. Zay zao inona no tena hoe varotan'se aty dia? Zay zao cahier varotanay nefa zay tsy mahazo mivarotra. Ah, ohatr'izao mandeha zany ny tsena nefa ny zay zany mpivarotra ohatran'ny hoe misy fanavakavahana be zany le izy. Misy mahazo mivarotra ny retraretra Tsaralalàna Analakely mahazo mivarotra daholo dia ny aty ihany no ravaina. Mandoa ticket zay ah dia misy an'le mpanao contrôle reny mitifitra an'le ohatran'ny zavatra iny mbola rovitina kely any le ticket. Isan'andro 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 misy contrôle mandoa ticket ara-dalàna daholo mpivarotra ety. Ary raha le tsena ao anatiny efa misy voafaritra mihitsy ve hoe ho anareo tsirairay sa manao ahoana? Efa mana-tompo daholo ny eo ka. Fa le madinika kely zany tsy manana fa le manambola ihany no mahazo an'le place. Fa zay hivarotra fa zay tsy mangalatra ny trottoir efa avelanay hoe andehanan'ny mpandeha zay efa maka sisiny nefa ahoana ny entanay isaky mipetsaka dia raofin-dry zareo dia tsy hita hoe atao aiza na atao aiza le entana fa raha misy mandray hono dia hoe ry zareo cobra hono ry zareo tsy afaky ny atao n'inon'inona dia ho aiza zany zay mpianatra miditra zay misambola amin'ny banky dia aiza ny andoavanay ny vola amin'ny banky bloquer-na hono ny banky aiza ny afahanay hi-bloquer amin'ny banky ny eny efa fotoana ny any amin'ny banky dia efa fotoana nefa zay misambola ny zanakay mbola tsy tafiditra mianatra avelao zay hivarotra zay no takianay eo droit-nay samy mbola tsisy voaloha hatramin'izao tsy idiranay anaty tsena tompoko a tsisy toerana intsony ao a zay efa niditra tao a banky zay satria zay tsisy olona mpividy fa tranon'ny afrikanina milingilingy be dia eny anoloana koa misy milingilingy be a ny entanay entana kely any sobika zay azo nataonay eo misy mangalatra zay tsy malafo mihitsy ao satria eny ivelany misy eny alohanay be da be mpivarotra zay takonao anao ampovoany eo anatiny ao ny afrikanina mivarotra avo be tsisy ivarotanay intsony eo anaty tsena. Zany tsisy mety aminareo zany na le ady Tsisy mety aminay mihitsy. Fa tonga le mpivarotra any ivelany tsy mety miditra zany a, tsisy olona miditra aty anaty anatiny zany tsisy olona miditra mihitsiny. Dia zay mampatonga an-dry zareo hoe aleony ihany eny amoron-dalana satria na any Analakely ary mbola misy mivarotra foana eny amoron-dalana. Fa raha ohatra zany hoe indray miditra daholo le mpivarotra dia mety hisy hiditra ihany ato anaty tsena fa nefa ny ato anatiny miditra moa ny any ivelany mbola misy ihany. Fa malalaka ihany ve nefa le toerana mbola tonina zareo ihany raha fijerina hoe mpivarotra ato anatiny. Raha re mpivarotra rehetrarehetra le ao ivelany aloha tsy atonina an'ity tsena ity mihitsy e. Tsy dia betsaka, tsy malalaka le toerana. Dia zay mampatonga an-dry zareo tsy miditra na ny lalana ara tery ohatr'izany. Lalao afo an-tanana mihitsy ny tena marina e. Ny ato tsy maty a, ny ao arehatra. Miala any amin'ny Air Madagasikara dia miditra Jirama dia mpampianatra Fram dia angalana hetra indray ny mpiasam-panjakana. Ny kely ananan'ilay vahoaka madinika indray a mbola angalana. Tsy rariny intsony. Atsy ho atsy indray izao dia efa handrehatra afo any amin'ny mpianatra any amin'ny oniversite. Hoe horoahana amin'ny trano indray ireo mpianatra ireo. Ny ataon'ilay mpiasam-panjakana mbola ho andrasana koa atsy ho atsy satria ny budget général izao mbola tsy Sady hatramin'ny tsenan'ny tsena mbola tsy nisy hoe saison fampidirana mpianatra dia hoe tsy mahazo mivarotra. Ao anatin'izao mbola fampidirana mpianatra izao zany tokony mbola hoe tsy asiana inon'inona korontana ohatran'izao no tena marina. Iray volana fotsiny izany io varotra io dia tokony avela ilay majinika hitady. Raha ny lamina nataon'ny kaominina dia nanomboka omaly no tokony tsy mahazo mivarotra amoron-dalana intsony ny mpivarotra manamorona ny Petite Vitesse. Tsy narahan'ny mpivarotra anefa ny fandaminana ary dia niverina namonjy ny toeram-pivarotana misy azy ireo isan'andro izy ireo taorian'ny fifanarahana samihafa.